Viva 98.8. Azava. Fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ireo ratoandro ary ny famerenana dia amin'ny fitorarivo. Mahery folo minitra ny amin'ny iray ora eto amin'ny trano fitenenanay, ialatsiny minitra vitsivitsy, ialatsiny minitra vitsivitsy fahatarana amin'izao atoandro izao, zoma fa 25 ny volana novambra taona 2024. Miaraba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ny namantsika tsitoainana eo amin'ny lafin'ny teknika, Maurice Avonana sy Pierre Olivera kosa manasanao ampanajana anaraka ny fandarana hatramin'ny farany no misotranao mandrakariva. Fandraisanao anjara amin'ny adihevitra amin'ny alalan'ny telefonina, fianoanao tsy tapaka ny radio Viva ary ny fanarahanao ihany koa ny fandarana aoka zava mazava ho azy. Zay no elana ho ana Pierre Oldera, fa araka ny fantatsika rehetra de efa niatomboka tamin'n'ity maraina ity tamin'ny anorany marimarina kokoa ny fampielezan-kevitra zay fantatsika fa isy ny fifidianana fiodinana faharoa ny filoham-pirenena, isy ihany koa ny fifidianana zay hosolombavam-bahoaka manirana amin'ny Madagasikara atao amin'ny andro anankiray ny 20 ny volana desambra. Zay no ny antompoka androany namana Pierre Oldera hiparitaka manirana ny nosy na ny filo ny kandida anankiroa zay hiatrika ny fiodirana faharoa isika na reo solombavam-bahoaka kandida ho amin'izany solombavam-bahoaka zany, efa 2000 mahery ny isany ary dia hozavitany ny fihetsiketsehana eny an-dalambe, eny an-tsena, eny an-kianja, sns amin'ny alahady izao ohatra de efa fantatritsika namana Pierre Oldera fa goavana ny seho etsy Antsonjombe satria dia ho atolotra ny vahoaka iray manontolo reo kandida miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Zava-dehibe zay namana Pierre Oldera satria akoatra ny atoko maitso, ny atoko maitso irery ihany no afaka ny fampitana tamin'ny kandida miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina izay mahatratra hatrany amin'ny 70% ny distrika misy ireto kandida ireto. Zava-dehibe namana Pierre Oldera ny seho ho aseho eo amin'izay Antsonjombe zay satria goavany ty mouvance anankiray ity ary ho hita ny vahoaka manompoka amin'nytsika miteny zao ny lanjany zay kandida miaraka amin'ny Andry Rajoelina zay namana Pierre Oldera. Ho hitatsika amin'ny alahady tokoa namana Maurice Avonana ny lanja ny politika lanja nananyreto kandida ny plateforma antsoina hoe miaraka amin'ny président Andry Rajoelina zay ny anaran'le plateforma zay misoratra ny amin'ny fanjakana ary mijoro ara-dalàna takan'ireo plateforma politika rehetra misy ivondronan'ireo antoko politika sy sokajin'olona na fikambanana olontsotra zay manona an'Andriamatoa Andry Rajoelina, miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina, miaraka amin'ny fotokevitra ijoroan'Andriamatoa Andry Rajoelina ary dia ny fanaraka izy rehetrareo fa dia anolotra kandida iombonana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka, kandida zay hitondra ny anaran'izany plateforma izany dia antsoina hoe kandida miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Ho aseho amin'ny fomba ofisialy zany ngamba no azo lazana azy namana Maurice Avonana reo kandida rehetra manerana ny Madagasikara, kandida rehetra ho atolotra ity plateforma miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ity amin'ireo faripifidianana rehetra manerana ny Madagasikara avy amin'ny faritra 20 avy amin'ny faritany 9 eto Madagasikara ary dia ho iteo
zany olona izany zay osolombavam-bahoaka ho atolotry ny plateforma io osolombavam-bahoaka fidiny ny vahoaka malagasy osolombavam-bahoaka isolotena ny vahoaka malagasy zany araka ny efa nilazaintsika moa namana morisiavonana hoe nisy ilay fiodinana tsy niavaka moa ny fifidianana filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka tamin'ity indray mitoraka ity fa niaraka tsy niaraka tany amin'ny fiodinana voalohany nefa fifidinana voalohany fifidianana filoham-pirenena fa taty amin'ny fiodinana faharoa noho izany tamin'ny fiodinana voalohany ny fifidianana filoham-pirenena dia iny fifidianana filoham-pirenena iny ny tena ny bahana ary na ny ady hevitra na ny fotokevitra na ny andraikitra de tany amin'ny resaka filoham-pirenena no ny bahana fa somary ny piripirina kely ny kasikan'ny solombavam-bahoaka atao amin'ny fiodinana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena zay hiaraka amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa vo ho tena vo resaka ny kasikan'ny solombavam-bahoaka ary dia ndraindray de somary noho izy lasa taty amin'ny faharoa de lasa ohatrany mitady adinidino na mitady ho sarotsarona kely n'ilay fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika zany hoe le deuxième tourny présidentiel sarosarona kely n'izay lay lafiny fifidianana solombavam-bahoaka kanefa raha amin'ny lafindray marina moa le adhevitra hoe tokony ho nandeha meloha ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny sisa sy ny sisa fa ity fiarahan'ny fifidianana filoham-pirenena deuxième tour fiarahany amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ity amin'ny lafiny ray na manamorisitsiavonana dia mampiseho ny lanjan'ny solombavam-bahoaka ny lanjan'ny andray sy ny andraikitry ny sy ny avesatra zany antenimiera-pirenena izany satria raha dikantsika miteny tsotra zany de hitovy lenta ny filoham-pirenena ho fidinina amin'ny 20 décembre sy ny antenimiera-pirenena ho fidinina amin'ny 20 décembre ihany koa anana lanja mitovy ireo manomboka izao dikan'izany ny adhevitra rehetra zany dia hitovy lanja ary ny andraikitra hotazonireo andrim-panjakana anankiroa zay ho fidina amin'ny andro anankiray ireo de manomboka izao hitovy lanja eto amin'ny firenena namana morisitsiavonana misy zatra anankiray mampiavaka nyty plateforma miaraka amin'ny président Radjoel ity namana Pierre Holder araka nambarantsika hatramin'ny herinandro zay dia nandanja zay solombavam-bahoaka voalohany ao anatin'ny repoblika fahaefatra zay efa no azavaintsika ny mampiavaka azy tamin'ny antenimiera pirenena tany aloha tany namana Pierre Holder efa no resantsika omaly fa tsy possible intsony ny fisina ataontsika hoe solombavam-bahoaka zay voatampatampatry ny vola ao anatin'ny antenimiera-pirenena tsy hisy intsony zany fizaram-bola eo anivon'ny antenimiera-pirenena zany satria alohan'ny fifidianana de efa tokony azava ny fiarahana rehetra fa nazara tyntsika ho soritana amin'ity atoandro ity namana Pierre Holder de najoro tamin'ny fomba matotra tanteraka no safidianana tamin'ny fomba farany zay matotra ireto kandida ho an'ny ataontsika hoe kandida miaraka amin'andriamatoa andro rajoela reto namana Pierre Holder no safidianana tamin'ny fomba matotra tokoa namana morisiavonana satria raha ny fahita dia any amin'ny firenen-dehibe dia anisan'ny goavana ny fifantenany ny antoko politika tsirairay ny olona tolony fidina ho solombavam-bahoaka ary efa volana maro zany fifantenana ny ho kandida atolotry ny antoko zany efa raha manara-baovao sika amin'ny mitranga any Frantsa dia adhevitra goavana ary fiomanana goavana no mitranga na any amin'ny antoko UMP amin'ny akavanana ohatra na ao amin'ny antoko sosialista frantsay amin'ny akavy na amin'ireo antoko hafa isan-karazany any Frantsa izany toy izany ny any Grande Bretagne ny any Allemagne ny any Japon sy ny sisa sy ny sisa ny any États-Unis moa de efa tsy tenenina tsony fa ny fifantenana izany kandida
upitambana ho amin'ny kongresy amerikanina sy ny ao amin'ny sena amerikanina izany no anisan'ny votoatin'ny andraikitry ny antoko republikanina sy ny antoko demokraty. Ny eto amintsika matetika dia ohatrany any ambadimbadika any ny fantenan'ny antoko politika ny kandida ho atolotra hosony mavam-bahoaka ary ny fahita aza dia parachutage ny fomba fiteny zany hoe manapaka fotsiny ny ao amin'ny bureau politika hoe iza ny kandida ry ananina de ao amin'ny fivorian'ny bureau politika ao ny hoe ranona ny kandida ntsika ry ranona ny kandida ntsika ry de vita izay. Ny arema tamin'ny fotoanandro tamin'ny taona sivy amby valopolo sivinjato sy arivo no tsaroana ho hany mba nanao fifantenana tamin'ny fomba matomatotra kokoa ary nanao primaire na fifantenana miainga amina fandinihina avy any amin'ny bazy moa araka ny fomba fiteny no ny fantenana ny kandida tamin'izany fotoana izany ary zay fanaovana fikarakarana amin'ny fomba matotra zay moa de matetika tsy maintsy misy vokany satria azo lazaina fa aombiazan'ilay antoko eo amin'ny fandresena any amin'ny vahoaka izay fanaovana fiomanana matotra de matotra izay. Tamin'ity indray mitoraka ity dia ny floa Andry Rajoelina tamin'ity teteza mita ity dia nanolo-kevitra ny anatanterahana ny tapaka tamin'ny conférence nationale la natao tamin'ny 2010 conférence nationale zay nanapaka fa manomboka zao de aleo a ny fifidianana solombavam-bahoaka no andeha voalohany indrindra zay vo anaraka ny fifidianana filoham-pirenena mba hanomezana lanja sy toerana goavana ireo solombavam-bahoaka zay solo tena ny vahoaka eo amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana anomezana fahefana goavana reto solo tena ny vahoaka ireto. Niova moa tsy narahan'ny senita izany hevitry ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zay hevitra niainga tany amin'ny conférence nationale zay ka dia lasan'ny filoham-pirenena no nandeha aloha. Tato ato tao anatin'ny volana vitsivitsy ary dia nataon'ny filoha Andry Rajoelina ho vaindondraraha ary tsy izy tenany rery fa reo antoko politika rehetra miray feo sy mitovy fotokevitra aminy nataony vaindondraraha zay fifantenana ny kandida ho atolotra ho filoha ho any amin'ny anteny miera-pirenena fidiny vahoaka solombavam-bahoaka izay. Ka efa volana maromaro no nandrenesana fa tena nofantenana sy ny dikevitra nandritry ny andro maro de maro mihitsy ny amin'ny karazan'ny olona ho atolotra ny vahoaka isafidianany vahoaka ary mandraky ity ny androany hatramin'ny akatoky ny fampelezakevitra dia natao ho raharaha goavana mihitsy ka niteraka ity zay nilazantsika hoe fananganana ny antsoina hoe plateforma miaraka amin'ny président Andry Rajoelina na foezina amin'ny fiteny tsotra hoe ny plateforma miaraka amin'ny Andry Rajoelina natao goavana ka nananganana izany plateforma izany ary de iombonana ao anatin'izany plateforma izany ireo kandida reo ary dia miseho amin'ny endriny amin'ny alady zao izay fanomanana sy fanaovana vaindondraraha fikarakarana sy fanomanana matotra kokoa ka amin'ny alahady zany dia tsy hoe atsona ny vahoaka ifidy de samy andehanao propagande ihany ireo kandida fa tena ho aseho amin'ny fomba miavaka ireo kandida ny fantenana tao anatin'ny fotoana maharitra ireto ary zay mampiseho na manamorosy avonana fa ity plateforma miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ity no azo lazaina fa tena niomana mafy sy nanao fiomanana azo lazay tsy ny hoe serieuse kokoa angah na matomatotra kokoa teo amin'ity fifidianana
solombavam-bahoaka tiana manamory fitiavana. Ny resakantsika fahatelo farany mikasika an'izay solombavam-bahoa fifidianana izay, namana Pierre Holder, fiatombohany izao fampielezan-kevitra izao dia ny tsy maintsy hazavaina amin'ny PN amin'ny hoe ny fanazavantsika dia nolaza fa mifameno tanteraka ny filoham-pirenena ao anatin'ny repoblika fahaefatra sy ny solombavam-bahoaka, mifampiankina tanteraka ny herin'izy ireo ary ho tanjaky ny filoham-pirenena ny solombavam-bahoaka maronisa. Ny zava-misy izany, namana Pierre Holder, tsy maintsy ampahatarina amin'ny PN dia ny hoe amin'izao fifidianana izao Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana izay hofidiana ho filohan'ny repoblika dia tsy nanolotra olona ho kandida ho fidiana amin'ny solombavam-bahoaka. Midika izay fa ny tongotra Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana amin'izay fifidianana azy filoham-pirenena dia ireto kandida natolotra amin'ny alalan'ny plateforma miaraka amin'ny Andry Rajoelina ireto. Raha ohatra izany, namana Pierre Holder, olona isafidy any Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana dia mazava ho azy tsy maintsy misafidy ny ray amin'ny kandida atolotry ny plateforma miaraka amin'ny Andry Rajoelina, Pierre Holder. Zay no zavatra efa nazavatra any ambolohan'ny tokoa, namana Maurice Avonana. Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana moa izay tsisy malala intsony fa kandida ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, kandida ny mouvance Andry Rajoelina ary kandida ny mpitolona tamin'ny nanomboka tamin'ny taona sivy sy roa arivo raha izay fanambarana nataona Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana tamin'ny taorian' ny fanambarana ofisialy ny vokatry ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany. Nanao fanambarana izy ary nilaza fa mifototra sy mifikitra amin'ny fotokevitra narovana tamin'ny tolona tamin'ny taona sivy sy roa arivo ary mifikitra amin'ny fotokevitry ny izay narovan'ny filohan'ny Rajoelina teny amin'ny kianjan'ny Trezime niaraka tamin'ny vahoaka ary dia mijoro amin'izay fotokevitra izay izy raha teo araka ny fanambarany filohan'ny Rajoelina tamin'ny gazety Le Monde ary namafisina Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana tamin'ny fanambarana na communiqué nataony tamin'ny sabotsy fa dia kandida ny tolona tamin'ny taona sivy sy roa arivo ary kandida n'Andriamatoa Andry Rajoelina ny tenany. Noho izany dia miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina izy manona ny fotokevitra Andriamatoa Andry Rajoelina ary miaraka amin'izay dia any amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika dia izy no kandida azo lazaina hoe miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Any amin'ny solombavam-bahoaka dia ty ho aroso amin'ny lady ty ny kandida miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Ifameno sy ara-dalana zany na Andriamatoa Andry Rajoelina zay Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana zay kandida n'Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena na ireo solombavam-kandida solombavam-bahoaka zay miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina ihany koa. Miara-dalana ireo ka tsy de mahagaga fa lôjika loatra amin'ny fomba fiteny frantsay raha ohatra ireo olona kandida zay ho aseho amin'ny lahady anomboka anao propagandy no sady anao propagandy ho an'ny tenany ho lany ho solombavam-bahoaka no anao propaganda ho an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana ho lany ho filoham-pirenena kosa. Hiara-dalana ireo ary raha lany soma tsara Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana ho filoham-pirenena dia izay solombavam-bahoaka avy amin'nyreto plateforma miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ireto no ifanoana amin'Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana eo amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana. Zay zany no fisehon-javatra. Noho izany de lôjika ihany koa zany, namana Maurice Avonana, ny olona rehetra zay manohana n'Andriamatoa Andry Rajoelina na tsy milatsaka aza ny tenany de sady anohana ifidy an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana no ifidy ny kandida solombavam-bahoaka zay miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Hiaraka ireo ary ny zavatra iombonan'izy rehetra dia ny fotokevitra sy ny tenan'Andriamatoa Andry Rajoelina ka de miaraka ireo na amin'ny propagandy fa indrindra rehefa vita ny fifidianana de hiaraka zany ireo rehetrareo Andriamatoa Hery Rajaonarimampiana
ny solombavam-bahoaka miaraka amin'ny président Andry Rajoelina, ireo vahoaka mifidy manonana an'Andriamatoa Andry Rajoelina dia sady hiaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina Ramampianina no miaraka amin'ireto député miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ireto namana Maurice Tsiavona. Ny adiepitsika fa telo amin'ny tia toandro ity namana Pierre Holdera dia satria mo misokatra ny fampielezan-kevitra mazava ho azy isy anao sesilany amin'izay ny fifanohanana hitondra ny vatony ho anitsy na ho an'ny zaroa na hitondra fotsiny fanohanana tsotra izao. Ary ny antsika teto moa namana Pierre Holdera ny maharatsy ny antsoina hoe alliance contre nature. Efa nambarantsika ohatra ny resantsika ny mikasika an'Andriamatoa Sery Razafimahova izay fatra-panaja ny resaka etika politika, ny état de droit, ny bonne gouvernance, nefa lasa nanohana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'izao fifidianana izao. Eo ihany koa Andriamatoa Olala izay fatra-panohatra an'Andriamatoa Marc Ravalomanana nefa dia lasa nanohana an'Andriamatoa Jean-Louis Robinson eo amin'ny ara-olona izay. Fa indrindrindrindra namana Pierre Holdera taoariny ilay famamona ny tranga teo amin'Andriamatoa Jean-Louis Robinson dia nilaza isika ho arahantsika maso tsara ireo izay tonga anoana famamona hitondra ataontsika hoe moral ratsy ho an'ny taranaka. Anisan' izay alliance nanohatra an'izay famamonina izay ka nanohana an'Andriamatoa Ery Rajoelina Ramampianina izay nitintsika resahana amin'izao atoandro izao. Alliance mazava tsara, ara-moraly, ara-pitondratena dia ny fanohana ny Eglise Apokalipsa ny pasteur Mayolla izay araka ny hitantsika ao amin'ny La Gazette de la Grande Ile dia manainga ny mpifidy, manainga ny membre ny Eglise Apokalipsa rehetra hifidy an'Andriamatoa Ery Rajoelina Ramampianina. Izay ilay nitondrantsika fanazavana namana Pierre Holdera ary tamin'ny tindra mitoraka ity dia mazava tsara ny moralité tsy afahan'ny eglize rehetra mihitsy tiatsika ho tenenina amin'izay. Magaga ny raha misy eglizy na iray aza, na eglize protestante zany, na katolika zany, na adventiste zany, ka saiseho masoandro anoana an'Andriamatoa Jean-Louis Robinson. Satria ny antony namana Pierre Holdera de tsotra, ary faran'izay tsotra ny zavatra manahirana ny fianakaviana indrindra, ny manahirana ny renim-pianakaviana indrindra dia ny mahita hoe ny zanany manomboka amin'ny sotrotoaka. Ny manahirana ny renim-pianakaviana indrindra dia ny mahafantatra fa ny vadiny dia mpidoroka amin'ny toaka rehefa hariva ny andro. Fa valo ny renim-pianakaviana zany ny resaka toaka namana Pierre Holdera, ary rehefa fahavalo ny renim-pianakaviana dia fahavalo ny fianakaviana, ary indrindrindrindra ny tokony ho garan zay zavatra zay dia ny resaka mpitondra fivavahana, ireo mitory zany fivavahana zany, mifamasinana izay mitady famonjena ho an'ny fianakaviana ary mitady famonjena ho an'ny zanaka ho ao an-tokantrano ao. Midika izay namana Pierre Holdera fa zava-dehibe ny fanohana ny Eglise Apokalipsa an'Andriamatoa Ery Rajoelina Ramampianina, satria ny antony dia tahaka izay nambarantsika izay, fiadina amin'ny fahamamona ka raha mitokantrano kely de faharovana amin'izany fahamamona zany, maika moa fa ny firenena iray manontolo namana Pierre Holdera. Teo amin'ny fiainany ity firenena ity lôjika ve raha ohatra ka reny olona fahavalon'Andriamatoa Ravalomanana ireny andeha hiteny amin'izao fotoana izao hoe anohitra anohana an'Andriamatoa Jean-Louis Robinson zay efa nanambara tamin'ny fomba mazava fa olon'Andriamatoa Ravalomanana, nanambara fa raha izy ny lany manomboka amin'ny investiturany fotsiny de efa ho eo ankavanany Andriamatoa Ravalomanana, raha izy ny lany de Ramatoa Lalao Ravalomanana vadin'Andriamatoa Marc Ravalomanana no ataon'ny prime ministra,
ary mazava tsisy takonana amin'rehetra intsony fa raha izy ny lany dia tsy dikevitra amin'rehetra fa andriamatora valomanana ny tena ibaiko ao ambadikao. Ny fifidianana an'andriamatoa Jean-Louis Robinson zany na tiana na tsy tiana de fifidianana sady ankolaka no mivantana an'andriamatora valomanana. Niseho rahateo tamin'ny premier tour ary mbola iseho amin'ny deuxième tour fa ny propagandan'andriamatoa Robinson rehetra dia andriamatora valomanana no tena nitondra ny baolina. Tsy nisy toerana nalen'andriamatoa Robinson ka tsy nisy sarin'andriamatoa raha valomanana. Tsisy kabarin'andriamatoa Robinson ka tsy narahan'ny kabary tamin'ny telefona na antsary nataon'andriamatoa valomanana. Ary eny fa hatramin'ny farany teo aza ny fifidianana zay ho directeur de campagne'andriamatoa Robinson de andriamatoa valomanana tena no nilaza telefonina avy any Afrika Atsimo fa izy no nisafidy zany. Dikan'izany ny propagandan'andriamatoa Robinson de andriamatoa valomanana no mitondra sy mibaiko ary mitantana azy. Ka mazava loatra andriamatoa Robinson raha sendra lano filohan'ny repoblika ny tena ho president repoblika ao an-damosiny de andriamatoa valomanana. Ka ny fifidianana an'andriamatoa Robinson ohatra de midika ho fifidianana an'andriamatoa valomanana. Eo ary nipetrahany le zavatra resantsika hoe ho logika ary ve raha arema ohatra nampomban'andriamatoa Ratsiraka tamin'ny 2002 ka andeha ilaza fa ifidy na ampifidy an'andriamatoa Robinson. Ary eo no mahafahafa ny filazan'andriamatoa Maître Olala zay nanohitra tamin'ny herin'ny rehetra an'andriamatoa valomanana de ndeha ilaza ankehitriny fa ifidy an'andriamatoa Robinson zay olon'andriamatoa valomanana. Sady tsy logika no tsy misy moralina izany, tsisy etika politika raha teo. Tsy azo eritreretina zay olona rehetra nandeha teny amin'ny kianjan'ny 13 mai tamin'ny 2009 ka andeha ilaza fa ifidy na hanohana an'andriamatoa Robinson. Tsy azo eritreretina zay olona niara-ny asa akaiky tamin'andriamatoa Andry Rajoelina tao anatin'ny mouvance Andry Rajoelina nandritra ny tetezamita ka ndeha ilaza fa ifidy an'andriamatoa Robinson. Fa mingavingana vahoaka izany, tsy fananana logika izany, tsy fananana etika politika izany, fa mbola mihoatra noho izay namana moritsiavonana sady tsy logika ny tsy fanajana moralina raha olona manohitra reo fihetsika hita any amin'andriamatoa valomanana na hita any amin'andriamatoa Robinson kanefa ndeha ifidy an'andriamatoa Robinson. Raha manome lesony ratsy sady ohatra andriamatoa Robinson any amin'ny resaka amamona, misy olona manohitra ny amamona ve tokony andeha irona any amin'izany olona manome lesony ratsy zany sady andriamatoa Robinson? Raha olona manohitra an'izany fihetsikaandriamatoa Robinson zany na koa nanohitra ny toetra an'andriamatoa valomanana ve, na fiangonana io na olontsotra io na fikambanana io, de azo eritreretina fa tokony andeha anona na anao fanambarana mivantana na tsy anao fanambarana fa anona sy fidy an'andriamatoa Robinson. Tsarotsika fa nany fiangonana efatra ao anatin'ny FFKM mary dia tamin'ny andron'andriamatoa valomanana de nanao fanakianana mavaivay ary raha singanina amin'ireny ny eglizy katôlika zay nanohitra tamin'ny herin'ny rehetra ny governansa raha valomanana tamin'ny herin'ny rehetra mihitsy. De ho azo eritreretina ve fa isy olona ao amin'ny fiangonana katôlika pretra relijiozy mpitondra fivavahana eveka
na pintsotra kory fa indrindra ny pitarika ny pintsotra moa ataontsika hoe malalaka iny ka sarotra be ny iteny azy fa ny pitarika farafaratsiny hoe eveka arseveka na pretra na religiozy ka andeha hitarika olona ifidy any andriamato robinson zay tsinona fa olona amerina ny governansa raha valomanana zany lehilay zay tsika hoe sady tsy lôzika ny tsy moralia efa tsy etika raha teo ny fahasairanana manjony ao amin'ny efijikaema rehefa tsy tany saina intsony tamin'ny fihetsika andriamatora valomanana nampiasa izany efijikaema zany ho fitaovana politika teo tanany nampiteraka ady hevitra goavana tao anatin'ny efijikaema ary tamin'ilay fifidianana farany ny braon'ny efijikaema dia ady hevitra goavana satria tsy voaja ny fitsipiky ny efijikaema rehefa tonga ny fifidianana ho filoha lefitry ny efijikaema kandida andriamatora valomanana araka ny fitsipiky ny efijikaema raha vo olona tsy manatrika eo de tsy tokony ho fidina amin'ny andraikitra ao anatin'ny brao nasionaly brao fuibe moa zany efijikaema sy mpiandraikitra fuibe andriamatora valomanana tsy tao amin'ny fivoriana tsy teto Madagasikara akory nefa de kandida nefa dia lany noho ny fomba isan-karazany seho ary na nahirana na ny mpiendraikitra na ny mpino efijikaema izany rehetrarehetra zany zany zavatra rehetra zany de zavatra tsy vaovao fa pratika ravalomanana efa hatramin'ny ela governansa ravalomanana efa hatramin'ny ela ny olona manohitra an'izany governansa sy pratika zany ve de eritreretina ho lôzika raha andeha ifidy ilay kandida elana tsiny tsy famingaviniana sanatria fa fomba fiteny mahazatra ilay kandida sarobakolo n'andriamatora valomanana anohitra an'izany ianao nefa ho fidinao indray izany pratika izany amin'ny alalan'ilay kandida n'andriamatora valomanana zay no mahatonga antsika namana moritsy avonana iteny hoe misy zavatra tokony mba ho lôzika eto amin'ity fireneny ity misy tokony mba hanaraka ny etika eto amin'ity fireneny ity fa indrindra misy zavatra tokony manaja ny moralia amin'izay hoe raha toerinao ny fisotrotoaka ny olona mampianatra avetrany amin'ny fomba ofisialy manome lesony ratsady ve tokony hofidina hofidinao zany ary zay no mahatonga antsika tsy ho gaga kosa raha ohatra ny fiangonana apokalipsy manao fanambarana fa sady tsy vitan'izay hoe manohitra an'andriamatoro Jean-Louis Robinson fa mitarika ny rehetra ifidy an'andriamatoro Ery Rajaonary Mampiana zany de sady misy lôzika ny misy moralia fa tsy hoe olona zay nanao fampitandremana an'andriamatoro Valomanana hoe isy alternansa ny ponjy ty raharaha ty raha amin'io ataonao io fa aveo iteny hoe ny kandidanao ianao indray andriamatora valomanana de ho fidiako av eo fa nahoana no fidinao lay pratika n'andriamatora valomanana nandrebireby vahoaka ve zany tamin'ny fotoanandro sa ahoana eo namana moristy avonana no tsy maintsy ho saintsainy ny malagasy rehetra amn'izao fifidianana zao fa tsy ihnana mambolony ny malagasy amin'ity fifidianana ity satria tsy azo adinoana fa repoblika fahefatra no ajoro repoblika vaovao tokony ho fisainana vaovao fitantanana vaovao ary fomba fifidianana vaovao amin'izay no atomboka amin'izany repoblika fahefatra zany ka hoe na ilaina aza ny t-shirt ilaina ny fizarana anitsy ilainy reny fa mila fisainana lalina mihitsy eo amin'ny safidy zay tao na izay filohan'ny repoblika na izay solombavam-bahoaka na manamorisitiavana ny fantaniana tsy maintsy hipetraka amin'ny tsirairay namana Pierre Holder, fantaniana tsy maintsy hipetraka amin'ny fianakaviana tsirairay, fantaniana tsy maintsy hipetraka amin'ny renim-pianakaviana tsirairay de ny hoe ekenao ve ny fampianarana ny taranakao ho mamolava isotro toka. Ny fantaniana mipetraka amin'ny mpitarika fivavahana rehetra tsy kilalao ny amin'ny hoe tsy maintsy fahaperitreretana ny
eglizy protestanta, ny eglizy katolika, ny adventiste, tompona raikitra voalohany amin'ny fahamasina ny fianakaviana, tompona raikitra voalohany amin'ny fitondrantena marina, tompona raikitra voalohany amin'ny fitondrantena manoloana ny fivavahana izay hijoroniny tsirairay. Reo rehetra reo namana pereolder dia tokony andinika ary tsy maintsy hitondra ny teny, hitondra ny fanazavana ary hitondra ny fananarana ny amin'izay everintsika hoe tsy misy moral ka ho lojika amin'izay ho safidy atao, ho lojika amin'izay fananarana atao, ho lojika amin'izay fitariana ny mpiangona amin'izy ireny, mpiara-mivavaka amin'izy ireny ny amin'ny hoe ho aizintsika ho any amin'ny fampianarana hidorika ve sa ho any amin'ny fampianarana resaka fitiavana, satria no fitiavana no ny lehibe indrindra. Zay no mahasamihafa reo kandida reo amintsika miteny zao namana pereoldera. Ny anankiray dia nampianatra ny firenena malagasy, mitady hitondra ny firenena malagasy ho any amin'ny fahamamona. Ny anankiray kosa dia mampianatra ny malagasy ny amin'ny hoe fitiavana, satria ny fitiavana no lehibe indrindra. Namana pereoldera. Latsaka folo ny amin'ny roa eto amin'ny radio Viva, izay no isaoranantsika rehetra nandritra ny herinandro nanaraka ny fandaranao kazava ny antso tamin'ny alalan'ny telefona. Misokatra ny ady hevitra amintsika miteny zao namana Pierre Older, indrindra ho anao zay andray anjara amin'ny antso amin'ny alalan'ny telefona. Misokatra ny ady hevitra, misokatra ny fampielezan-kevitra. Ny rehetra dia mananjo iteny, mananjo aneho hevitra. Atsony isika any amin'ny faritra zay maheno mivantana ny Viva fandaranao kazava, zay fantatra moa namana Pierre Older, fa andeha tsikelikely amin'ny tsika miteny zao ny fandraisana mivantana ny radio Viva any amin'ny faritra. Raha afaka miditra dia manampy ireo namana zay mpiantso matetika eto amin'ny faritanina Antananarivo. Isaorantsika ny namana Tsitoaina, ny namana Aina teo amin'ny lafin'ny teknika nandritra ny herinandro. Isaorantsika ny nandray anjara tamin'ny antso tamin'ny alalan'ny telefona nandritra ny herinandro. Isika miverina eto amin'ny alatsinainy toy izao namana Pierre Older. Ni fidirana mivantana amin'ny antso 24 501 65. Isaorana tramo ianao miaraka amin'ny valo amby sivifolo tepoka valondrainy amin'ity tolakandro ny azoma fa 25 ny volana novambra taona 2026 ity tafiditra aritsika ny amin'ny tapany faharoany amin'ny fandaharana dia ny fidirana mivantana amin'ny alalan'ny antso antarobia izany 24 565 65 no laharana izay ahafahanao miditra mivantana mitondra hevitra maneho hevitra eto amin'ity fandaharantsika tia zay anasana antsika rehetra moa izany andeha entanintsika tsirairay avy a andray anjara ao anatin'izao a fanehokevitra zay hoentsika eto amin'ity onjam-peo ity sy ny fandaharana aoka zava zany mazava loatra izany. Raha toa ka efa misy ny antso ray vonona voalohany ary andeha ho raisintsika
izany raha toa kosa mbola tsy misy dia miandry ny antso izay avy aty amintsika mpiaino izay eto amin'ny fandaharana. Miaraba tompoko. Allô. Ay, misaotra miaraba anao tompoko. Salama tompoko. Ah, momba ny eglisy ilay manohana katayatsy azy iny. Io tena izy amasa fafatatra tsy maintsy ny efitsika emma tsy maintsy anohana ny ravalomana satria tsisy l'eglisy vita teto raha tsy ravalomana nanamboatra azy. Ka tsy azy hanovana deba io fa tsy manohana ny ravalomana tsikaetra ny efitsika emma. Ka tsy mampaninona na hanohana i maiolona aty amin'ny amin'ny zay ny tiako mba hotenenina tompoko. Isaorana ianao ny amin'ny fandraisanao anjara izay ankomony hevitra manokana izany. Ny antso iray vonona manaraka indray ary no andeha ho raisintsika. Miaraba tompoko. Allô. Mpianaraka amin'ny fitondrana ramena bily zay e. Zay moa zany ny hevitrindrana maniny manokana ihany koa ny antso iray sy vonona manaraka indray ary no andeha ho raisintsika ny amin'izao fotoana izao raha toa ka efa vonona izany. Miaraba tompoko. Raha mpandratra izy va? Salama tompoko. De tiako ampita amin'ny vahoaka foana ny anao hoe mieritreretra atsika vahoaka fa hita zao ny fiodinana faha de mieritreretra tsara fa hoe dokotera zay de tsy alala ny toe-pahasalamana foiziko foana le resaka hoe fisotoatoaka hoe atratodataina hoe toe-pahasalamana ny tsy ao tsia de mieritreretra atsika vahoaka fa dokotera zany de raha andeha anafika le dokotera tsika vita zany mihitsy andeha hanondrona raha mangatsikatsika ka mieritreretra tsika vahoaka hoe atambary ny hery atambary ny hery atano ny disadisa tamin'izay fa atambary ny hery de misaotra indrindra tompo. Isaorana ihany koa anao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ny fandaharantsika ny antso iray sy vonona manaraka indray ary no andeha homena sehatra ny amin'izao fotoana izao raha toa ka efa vonona izany. Miaraba tompoko. Allô. Eny tompoko, efa tafiditra ianao. Salama tompoko. Zay aloha FTKM fa zay tsy mifidy an'izany robelso zany fa fantatra ny zavatra anatiny a tsy miverina amin'ireny tsony zay manaraka izany a otsika vahoaka rehetra zay manaraka ny andriamatoa ny rajoelina de mahafantatra tsika fa ny filoham-pirenentsika de andriamatoa ery mampianina ary izahantsika mba hananantsika majorité a ao amin'ny parlement a mba hahafahantsika rehetrarehetra ampandrosangana an'ity Madagasikaratsika ity Madagasikaratsika ity a mba ilantsika amin'ny krisy fa tsy mivatibatikatsika mba tsy averimaina ny tolona ary mampiso marina ny farivana ary miangavy koa tsika aza manentsikentsika andry zareo a manao surnom andreo fiseran'ny fitondranandreo a fa aloha izy te zay tinitenenina fa tsika tsy mandroso tsy miemo fa mandroso foana sotra tompoko. Isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity fandaharantsika itya izany sy ny antso iray ary vonona manaraka indray no andeha homena sehatra any amin'izao fotoana izao. Miaraba tompoko. Manao anao tompoko. Salama tompoko. Mba misy fanamarina ankizy fotsiny tompoko a de marotina aloha tagnamoky ampamilana mikasika ny fizika e moity aka de manao anatsy manao naloha tsy marony zany tompoko de ny amilay somaro magaga kely kato lasa extremiste any malagasy tompoko tsisy fantokisitra tsony gazety tsy nanay tompoko tena misaotra betsaka lasa extremiste ny gasy misaotra tompoko. Isaorana ihany koa ianao atao anatin'izay fandraisanao anjara izay zay ankomo no hevitra manokana izany sy ny antso iray ary vonona manaraka indray. Miaraba tompoko. Allô. Ao. Tsara angamba ndramba hena kely le onjam-peo azafady tompoko. Tsara angamba ndramba hena kely le onjam-peo azafady tompoko. Atika marina ery firaisana ny ery ery raha zao nary mampianina ny filoha vaovao amin'ny Madagasikara saotra tsika ny eny. Isaorana ihany koa ianao any amin'ny fandraisanao anjara iangaviantsika rehetra mba somary hisitaka na ny onjam-peo na ho vonoana mihitsy re vao miditra atao anatin'ny fandarana izany. Miaraba tompoko. Ya
Marahaba tompoko. Salama tompoko. Izahay avy amin'ny manoana ny andriamatoa iza moa azo andehanana velo tamin'ny taloha. Izahay na hivadika izy na aiza na aiza tsy maintsy mamono aleonay maka ny erajanaro mampianatra izay maka ny mpamono olona ary sotra tompoko. 24-565 no laharana fatsika rehetra miditra mivantana eto amin'ity fandaharantsika itia izany sy mipisesika dia mipisesika moa ny antsika dia andeha horaisina avy hatrany sy miaraba tompoko. Miaraba. Salama tompoko. Io afalazaky na inona fanenjehan'ny ampera olodera somoritsy iavonana an'izany raha valomana an'izany na aerobainsy na i andro aman'alina ikoroka ary izy hitanoridrangilo ary izy ile olona miko ny enapoa io fa ny patronareo sy ny olona toananareo satria da to manentsika be fa tsisy zavatra bavanjava sotra zay mony azafady tompoko, izay moa ny hevitro manokana izany sy isaorana ihany koa ianao nandray anjara tato anatin'ny fandaharana. Miaraba tompoko. Allô. Allô, manao ahoana tompoko? Efa tafiditra ianao dia mba afaka miteny mafimafy kely ve azafady tompoko? Tapaka ny antso aniny namaniny mety lany angamba ny fahana teo aminy a izany sy ny antso ray vonina manaraka indray ary no andeha horaisina avy hatrany sy miaraba tompoko. Manahoana tompoko? Salama tompoko. Aza ty ambaranjana. Eny tompoko, tsara angamba ny ramba hena kely le onjapeo azafady. Eny tompoko. Alo? Eny tompoko. Eto ary. Zay zany a tena fiangonana fohy e. Fa io tena tsy mety e. Matoa zay nyzany tsy mety zany. Tsy mety zany misotro toko zany aminay. Sotra toko. Isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara mazava ny hevitra izay nentinao teo moa izany ny antso ray hiavonina manaraka indray ary no andeha hiahoraisintsika amin'izao fotoana izao a. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Salama. Miaraba ny teny fandaharana rehetrarehetra. Salama tompoko. Tsika malagasy zany dia mora manadiny vaovao tamin'ny herin'ny androana tsika naheno an'la famoanany valiny ofisialy iny a dia nisy tony tsy fanarahan-dalàna. Ka inona tompo? Mifidy olona tsy mpanabana ve? Fa mifidy olona ve tsy fantatra na tsofitoka tokoa na aretina nahazo anazy? Ka ho atsika rehetrarehetra mieritreritra tokony eritreritra tsika fa olona tsy mpanara-dalàna ve mitondra izao firenetika izao. Ka mangataka manentana atsika malagasy rehetra zany a mba hifidy an'i Jean Louis a fa iny a vonona ny anaraka ny lalàna zay misy eto. Tapaka moa ny antso any namaniny izay tsy avy ety aminay a fa hamety lany fahana teo aminy a mbola afaka mamerina miantso izy raha toa ka mbola tafiditra dia izay ihany koa moa ny evo manokana izany ny antso ray vonina manaraka indray ary. Miaraba tompoko. Eny tompoko. Alô. Efa tafiditra ianao. Manahoana tompoko? Salama tompoko. Tena mba mahagaga ihany masy tena fandehan'le tsaretry Madagasikara e. I andriamatora valomanana tamin'ny premiera tora hoana no nilataka nanaraka ny kandida tanohana nefa ny akisy ny prezida ihany Rajoelina hoe ny atsinovany any kolezy eo mahoana nasoina fiviana de anaraka an'izay kory zareo tao amin'ny nanao ny lalana ny tombosotra zany le zavatra tokony mba mety atao. Zany ve tsy tonga de hita hoe ao amin'nyo comité international io tena andravaly manana maly eo teny e. Tena tsy mety le zavatra raha ataony zareo afa tokony andiny tena ihany reo mahasava sy milaza azovasika vao ampanohana azy reo tokony mba mijery meloa vao mitodika makany ariana satria tsy malala ny lalana hijorany. Ny olona toana ve lehilahy tsy malala fomba tsy malala manaraka ny lalàna any ampita izy amivady ndray mijoro manao manangatanana any amin'ny fampielezakevitra moa président Rajoelina mbola tsy mandinyany any amin'ny kolezy ao ma de efa atoriana say zany ve de zavatra tombany eto mba mandiny ihany zareo mpanohana ny ravaly manana fa tsy mety le toetsaina eo a olona tena tsy manam-pahalalana sy tsy manam-pandinihany nareo fa mba manaraha vaovao alohaloha amin'ny tenenanareo amin'io fana fandaharana io zay nareo vao miteny fa zay aty ambanivohitra aty amin'ny
tany de zaka tiara malala mandinika ny lalana sy mandinika mivoavoavoaka ve dia nareo fotiny ao mandinika ka hanaovava be tafahoatra fotiny kotiny tsy mety izany ary ny lalana vao miteny ary manaraha vaovao vao afaka mamoka vava ho toy izany mandinika zao zay vao manaraka vaovao a toy ny andeha matoy andro rajoelona satria lazaina mandika lalàna ary vavany ileranganina raha tsy mianatra ko ngay anao olona teo an'ny ravalomanana fa olona any avelanyndohatra any an'izy ny olona toananao raha mazakazaka avy any ampita mandefa teny aty amin'ny radio atya madagasikara manambara fa zany angamba le hoe manana lalàna manoka ny jan louis robinso vao fidin'ny firenena tao a tao ampita tao hoe izy no lalàna mpitondra amin'ny finjy hitondra ny filoiena lampa lamin'ny firenena tao a dia afaka mirere daholo reo mpanoana azy ireo zavatra tsy mety anezy zany mandiny any fa ahoaiza na hoaiza hoa marina tsy takona fenina ary andriamanitra tsy mijery miakatra fa mijery midina hoy teo ny marina zay angamba tokony azy atao la dia mahereza daholo fa asika ny fandreseny isaorana ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity fandaharantsika ity ny antso ray hiavonina manaraka indray ray no andeha horaisina any amin'izao fotoana izao ho miaraba tompoko. Allô, allô, tapaka moa ny antso a ho aniny a hampiantso manaraka teo iny mbola afaka mamerina miantso izy raha toka mbola tafiditra satria mbola manana efatra ambe foa efatra amby roapolo minitra tsika ny amin'ity tolakandro ity. Miaraba tompoko. Rabanareo atao amin'ny radio viva tompoko. Salama tompoko. Nandehibe moa ndresaka hoe mamilaza docteur Robinson misy aretana tsy olan'izany aleo mivahoaka ny fidy an'ireny zay fa fidy olona angalatra ny volam-bahoaka vao hitondra ianao de efa misy olona maty mifondrana misy eo amin'ny governora zao de maty na monainy to amin'ny banque centrala tsy tenenina zany zeny olona ary manaraka zany a ngaravalomanina tompo de tsy eto ampi tsy eto Madagasikara fa any ampita ary tsy mitondra tsony eo andra jelona mbola lehibe any any fatano nytetezy misy anareo tsy tokony ho eo fa nytahoatry ny aiterena de tsy maintsy na vela isany zany ngara jelona hiaraka amin'nyara jonatanna zay ny lalànany satria natahotra ary aza matahotra nareo fa naresy ary nareo raha valomanina tsy amaly faty zany teraka tsara izy fa ianareo mangorongoro vitsika eo saotra tompoko. Zay moa zany ny hevitrao manokana isaorana ihany koa ianao nandray anjara tato anatin'ity fandaharana ity zay moa ma demokrasia antsika afaka mandray anjara daholotsika rehetra. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Eny tompoko. Mialo zany ny zavatra mba mahafinaritra ile zanaky tada de mino radio viva tsara fa raha izahay a tomena an'izany radiosy de ny zavatra tokony ho tenenina koa le resaka hoe governera maro nareo de mora andairany sao i nisy namanay anakidada no resaka tamiko an'izay misy hoe tsaikinao hoe governera inona le administratera delegué hoe namony ainy no nyresaka vola atao banque centrale tena tsaikinao hoe mahifadoa na tsy de nandalina loatra na tsy de mahita fianarana loatra fa ny sao de tena mandaitra aminareo avy zanaky hitady ao mavoro reo de zay mba iangaviana anareo mba ataovy mihiratra ny saina sy ny maso a sy ny sofina itsika samy eto Antananarivo a samy mahita ary maso a samy anakiroa mety hoe ny olona manao solomaso mety hoe efatra ny maso ka zay mba iangaviana atsika aleo re mba tsy de mora andairany sao a fa aleo ny marina ary marina tsy mba maty momba n'le hoe resaka hoe dokotera mangalaka fara-pangalatra rangahtsika saotra nra ingaravalomanana ary matoa miaraka nandriamatoa dokotera de mitovy zany andriamatoa era jonary mafianina mpangalatra zany izy resaka sponsorina ny tena nahatonga natanjaka be am'y resaka hoe filezakevitra tamin'ny premier tour ka aoka itsika tsy anyendrikendrik'olona hoe mpangalatra mpangalatra fa lofa hoe de manetitena angamba no asandratra isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity fandaharantsika ity ny antso ray hiavonina manaraka indrayry no horaisina avy trany satria maro de maro tsika no miasakasaka mihiditra miantso atao anatin'ity fandaharantsika ity sy miaraba tompoko. Allô, salama tompoko. Ny anao zany mba tsy olazaina fantefao
manana profena reo fa tena misy marina namono an'le tampanko central de faharoa zany ianao zany tiako tenenina hoe makahery anao foana zay eradanary mampianina ny andreo fa lany daty reo tsy makay zay reo ala ala allô maheno anao entiny hevitra aho maheno anao fa entiny hevitra aho makay zay reo fadiny anena mbola tsy teo mitetezy anita raha manaka atao i olona io e manaka atao izy manam-pahaizany izy fa manaka atao ny andreo satra to isaorana ihany koa ianao a nitondra izay hevitra ho any teto amin'ity fandaharantsika itya izany ny antsiray ary hiavoana manarika indray no andeha heo raisintsika miaraba tompoko allô allô eny tompoko miaraba anareo amin'ny fizao salama tompoko eh ma voalohany indrindra dia mankahera ny kandida eratonarmaina sy floradoelle manaraka izany dia mba te hiteny an'ireto zanaky dada zanjiny zanloi tokala reto aho hoe momba n'le fon'olona lazainy hoe tsy eroa amiko tsy mbola nisy fotoana tsy nisy an'izany teto amintsika zavatra nisy teto aza dia ny filoham-pirenena mihitsy ny namony nandatsaja tao anatin'izay mpimasomy malagasy mitovy raha aminy olona tsy tao atody le resaka agoa le resaka agora nge voanialy izy de mitapahany ako aminy arakindohany satria hoe rahate de matesa raha avako farany de zao momba n'le madama le ntena le resaka fako taminy hoe arofiny floradoel maninona tsy rofiny de hoanin'izy mianakavy ataon'ny produit antiko any sevy hoaniny any a de fatelo le amisenteny fa fanjakan'ny remena bily mianadanjeny ngamany remena bily fa tsy filoham-pirenenanay na vita azy iny na tsy nisy fanohanana tady staroa ny anazy no miandro fanohanana na vita azy iny ary konofatan'ireo zanaky dadareo de aza manao tao andasa tsy tarona hoe sa voan'ny algemera daholo zareo ny fiadadidiny krista amy 2002 nataony daniny a tsy tadidi nga nanaovany any tranony amiraly ratsiraka tany ambodatafa na tany momba ny prime ministre guili zanamasy ny depute rehetra nandoroana nanaovana fananany a nataony naveriny vahoaka taminy nga tsy zakany rehefa izy ny natao mampimebe anahy mihitsy le fanjakany baro ny tena fanjakany fa tsy nyfanjakana amin'izao mavita azy ny anay itazy hatramy farany fa mirary tsika fa tsy maintsy tavita ny tolo le iny lalany iny koa tsy maintsy tolo iany andriamanitra mahalala nitondrana ny firenesiky zay fa rary misaotra betsaka e isaorany ianao nandray anjara tato anatin'ny fandarana iatanintsika tsirairay avy mba ho fanehokevitra ampanajana no entinao satria malagasy iray antsika rehetra miaraba tompoko allô eny tompoko efa tafiditra anao tsara ngambany raha mba hiena kely le onjam-peo azafady tompoko eny tompoko eto isika de tonga tokoa tsy ny hoe fampelezakevitra ny fampelezakevitra ataona hoe tsotra zany hoe tsy fampelezakevitra ity fa aendry mivahoaka ny hevitra tena mety sy mariny misy vina natao any a frantsa amitsika miteny zao someny france afrika izy resaka france afrika io de tombontsony frantsay no eny afrikana izay nandeha any ary gaga tsy mba misy volavola kevitra natao ny fampitinina natao ny gouvernement na conseil de gouvernement na conseil de ministre de avy de frantsa fotsiny manendy hoe a vetianao andeha matoa pm satria mazava iny premier ministre tsy mitolo fa premier ministre nalefandreo azy zany andehana fotoana ny madagasikara tadikeo afa tamy 2000 de efa nyteny ny ambasaterany afrikana hoe atao amin'ny faran'ny taona zany hoe décembre 2000 fa tsy vitianany ny communauté internationale ihany miaraka amin'ny eropa manontolo nandah fa azy atao lasa lanitra velona raha ohatra ka atao hoe olojavatolo de mitaridindra foana ela be zay ary natsofoka tao a ny voasoravalomana na fidirina sete sesite mambryny gouvernement nanakorotana fotsiny nataondreo tao fa tsy misy an'izany fanjakana aty nandereza miarany tonjo ary reo mihitsy aza namotipotika an'ity zavatra aty fa tokony navelandreo manokana fotsinao ny ahitany hoe asatana ny ao
andrematora gel fanarina ny durandreo raha io mas fanjakana tsy misy va mety ny vase raha gel ka tsy eo izany ve fanendrena izany ve karamias izany ve fitiavana sena tao ity tsy mety averinareo raha nareo koa tonga amin'ny toeran'io eo anjaranao tsy mety tsy kolana fa rehefa misy any tandremo zay madama sy raha misy ao ity itsoboka any anaty rano be mangeny eny amindrenyzay tonga jany atao sikilona reny sao de engitsengitra lefiavyovonana ataovy amy sistemeri ty hoe samy tompony ty madagasikara aty sika zavatra masoany madagasikara aty ny tokony fagahatsika rehetrarehetra azaratsika jiaby mijery azy hoe karakory ny fompa atsarany ty madagasikara aty sao frantsa fa mirehare aza tyna fa misy akizy rovavy ny teny a hoe tao olony frantsa ty olona aty izy tokana misy nyteny zany ny bokotana de sa aza zao izy lehibensika ambana inona any amin'ny resaka hoe madoa sy nama miaraka amy frantsa ihany zany voafitaky ny voasy ado ravalo a tsy aizy akory ny fanaovany ravalo mananao a sud afrika eo fa tsy nahatonga ravalo mana teto de ny frantsay kanefa izy de olony frantsay a ony de asaina tsyandreny ravalo mana de avy eo io ihany ny asainy biakoteny ravalo za matoko fa raha raha zao tsy tafikiketo ravalo mana raha besoany laha zao fa raha ery ny tonga eoketo iny inao ny tokony tsy avanatsika samy malagasy atao azotsika teo mihitsy any zany fa za mety akadalainreto hoe frantsa afrika zany loza e fatanitany firenena anakiray ty frantsa zao isoratra amin'ny oteky raha ohatra ka lasany ty kandidanaka ty zeto hoana amity madagasikara fa ty be petrôla atsika gany. Allô, zay moa zany hevitra nentininy namaniny a ha tapaka izy ary mety lana ihany koa ny fana teo aminy a izany antso ray hiavona manaraka indray miaraba tompoko. Allô, salama tompoko. Ena tompoko a de makahery anyko de rosy le amla tena ataovy mitapola mihitsy ny antsonjony be eo sotranao amy fampivanana ny fomba ny andriamatoa andro ny reny arajoel satria misy naka ampiady mihitsy misy andriamatoa iery rajonary mafiany fa regny moa efa mivoaka ny bitsy sy ny lalàna lenkasika rehetra tota 2009 eny antsonjombeny fotoana tsika amin'ny lahady atambaro ny hery tsisy mamerina nefa nalea zany aiza ko reny manokanopa atsika re fozavozana le metra nytohatra de mamitoaka de nyembotra toanyka eo tena aza mba manambany olona ary dokotera fa toy tsy misy ny averina sotra tompoko. Isaoranay ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity fandaharana itya ho antsika rehetra zay miantso setanina mba iteny mafimafy ianao a mba hore tsara ny fanehokevitra zay hoentinao. Ny antso ray vonina manarika indrayry miaraba tompoko. Allô, eny tompoko. Tompoko, salama tompoko, afaka amin'ny teny mafimafy kely ve azafady tompoko? Allô, maheno anao fa afaka amin'ny teny mafimafy kely ve anao azafady tompoko? Mana miarabanareo amin'ny radiovary miarabany tompoko ny ah zany mba tenenina aza mikoaka fomba ny andrazelona tsipaka zay mampikoroa tsika fa reo zanaky dady ireny efa fombandreo reo zavatra tsy inona ho tenintsika reo olona mitatina masonreo maso tsy mifanahandreo zatsy tsy mahita inina na inona ho tenenanao ka zao fotsiny miandrakitsika zao de zao samia manetana isaky ny tokotany isaky tena trano iny mitany mitany oka zay ny anjaratsika ary momanle couvernera matera amse misy anakiraiky na mandangy ana fa le couvernera io narary ny lafaty arary a manao fitapakananandraka mifindafaazy mafafisy fa tsisy natombo zany fa laingy zany tenenileranganteoli zay fa fomba zanaky data moa mampitaingy tsika hoe eva mihinandronono maloto ndravaly angany zay zay de maheresa aza miendry ihany aza manakitokony eo fa atao fotsiny ataoky samia mandresy taratra amin'ny
Isorana ihany koa ianao somary ambambany moa ny isy fifandraisana tamin'ny namaninika, nefa ino nefa ry antsika amin'ny fanehokevitra izay nentiny a izany, ary tsika rehetra izay isy miditra dia entanina mba hasomary teny isy mafimafy avokoa. Miaraba tompoko. Allô, allô, allô. Tapaka ny antso anao io izay miantso a, afaka mamerina miantso anao avy eo a, izay tsy avatỳ aminay moa no natapaka anao fa mety teo amin'ny sy resaka fifandraisana izany. Sy ny antso iray sy avona manaraka indray ray no andeha sy ho resintsika ny amin'izao fotoana izao a, raha toa ka efa havonina izany teo amin'ny lafiny ara teknika ao a amin'izao fotoana izao. Ieny tompoko. Allô, allô. Ieny tompoko, efa tafiditra ianao? Efa tafiditra. Ieny tompoko. Za zany saika mba hiteny kely, maheno. Za zany saika mba hiteny dia efa mihinana angamba makarary fo anareo raha misy olona manao anandro Robinson ao lalàna izy atsika fa mikiantony aho matoa izy mihidy zaina foana fa hoe mamy la olona dia maninona la olona nolazay izy amin'ireo mpanao politika ireo angany tsy misotro toka dia fotoana propaganda izao a avoy daholy ara tisatandiro bainsan 17 taona blokenareo sao ataonareo menakavy sosalainaroa ny reny tishert reny dia nitaktika anareo amin'ilay resaka député sy ny karazany a taktika ny robinson daholy a nampiasainareo rehetrarehetra ohatra mahay zay zao tia mandry tsara dia tsy miala robinson zany mihitsy satria ny antony a ira valomanana irery a ny filoham-pirenena na vita ny lalana avaratra aty dia nefany a rajoelona ny jesta nytokana an'la izy dia fa tonga dia fa amboariny sana fa sady tsy azonareo prezidan to azonareo ny premier ministra tamin'ny azondra valomanana mbola voafeny polisy ny gendarma amin'nymena avaratra aty fa noho ny tonga tamin'ny rajo nizaniza polisy a ka nanokolokolo teny an-dalana tsatra daholy fa amin'izao fotoana fa vao mandeha ianao ndrindrandreha tamin'ny finisy dete ny premier ministra teo mitaimbavandreo polisy netrarehetra reo dia hoe fa nga tsy fantatrareo fa zay zao ny ao amin'ny fitondrana izy zany a mankahery a ny mpiara-mitolona miaraka amin'ny Jean-Louis Robinson fa zay tsy miala aminazy zany na mamy iny nenineniny fa ny anareo fa zay dia zay dia nareo miteny hoe mampianatra olona mamo na tsika mbo mampianatra fitiavatena matoa nareo manino izy ity tsy bloke andreny fananan'olo ireny e zay fa misaotra. Isaorana ianao zay moa zany ny hevitrao manokana ka de anjarany tsirairay avy a no mandinika sy mamakafaka. Miaraba tompoko. Allô, ieny tompoko. Mba saketeny kely ny le mpanao mamakafaka satria tapaka moa ianao iny a mbola afaka mamerina maintsy ianao raha toka mbola tafiditra mbola manana valo minitra tsika ny amin'ity siatolakandro ity. Miaraba tompoko. Allô, allô, manaona tompoko? Salama tompoko, afaka miteny mafimafy kely ve azafady tompoko? Tsika mba nyhevitra azafady. Eto ary ny hevitrao le zany tokony hoe fanaraky na Robinson na i Rajoelina Mokianina fa tokony zava-dehibe lasa fotsiny de zay maresany de zay mitory fa na izany ary de tiana ihany no miteny fa mora maradino ny malagasy a fa de mito malaka raha valomanana noko ny fisonoana io tamin'ny 2002 sotra indrindra tompoko. Isaorana ianao a ka tsy de nazava moa le sy hevitra farany entinao teo fa zay aloha zany ny hevitrao a voaray a anisan'ny hevitra maventiny hoe sy tsy tokony fanaratsy. Miaraba tompoko. Allô, ieny tompoko. Miaraba anareo eto amin'ny vivato de miaraba ampiany rehetrako. Salama fa tsara angamba raha mba ena kely onjapy azafady tompoko. Zay ieny tompoko. Nena zany zavatra tiako teneninao a de momba an'le hoe fampionana an'le candidat anakiroa ao amin'ny fampiavanana de gady elao misy izy raha mahafany fa Robinson zany a noho ny ino ty ny fahasairanana ho an'ny tenany rery angamba tsy fantatro noho ny nandidy manandraikitra be loatra tsy angambany de solo tenany azy ny nalefany
de le sultane ni zan ra nien tsara kwa de asam se mu zan de wafan de tawen nyan ai ke ya ni ta de ya de ma ba lu mana na afrik di sudan de la zan ni sultane nja robe so yue ma kara fa lu mana na la ga we de ma tu yeti de so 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 no atau te uno ari ni tunt sa robe. Tapaka ny antso any indrenim-pianakaviana iny a, mbola afaka mamerina miantso izy a, lany ngamba ny fahana teo aminy raha toka mbola tafiditra izy a, ao anatin'izao minitra faraparan'izao homeraba tompoko. Tsara ngamba raha mba hena kely le onjam-peo azafady tompoko. Allô, eny tompoko, manaona tompoko? Salama tompoko. Yes, isaky ambany hevitra eto ary ny hevitra teo zany misy olanita hoe nanambara hoe nenay telefona na mamo iny na iny iny na marianay tona fa miteny izy hoe tianay foana na iza tamireo no te sotro toka sotro mety misotro toka ny olona fa tiany masim-bahoaka azo atao zany fa tiany masim-bahoaka kosa ary tianay tsindina hoe olona filo zany na repère ho an'ny vahoaka entiny zany fa tsy aneo toetra hafahafa eny masim-bahoaka ohatra zany ka tiako ny market hoe manentana atsika mba hifidy any eradonarmampianina fa izy no azotsika antoka fa tsy amadika atsika ary itondra atsika amin'ny fampandrosoana katandrika toka. Isaorana ihany koa moa ianao antondra zay hevitra ao zay any teto amin'ity fandaharantsika ity ny antso ray hiavonana manaraka ao anatin'ny efatra minitra faraparany any zay sy mbola ananantsika izany. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Allô, allô, maheno zay tompoko. Salama tompoko, maheno fa eto ary ny hevitra ao. Misy mpianina ankiray ny lazany io zavatra ranay mandrotsara tany hoe tamin'ny andro mira valomana no nafitana ny lala de mihina fa mbola miheno izy zao a ary mbola maro koa tsika no mihena fa mandeha tselitsely iny fanaovan-dalana ohatra zao hoe tamin'ny fanaovanana ny lalana anakany mazaaaa fa mbola tsy misy kosa zao nanao hoe afitana ny lalana renn transkata zay makany amatondrasaky tamin'ny ty fitonandeha teza misy zay fotsiny le momba ny lalana hoe zay fa momba ny hoe manana zany faiko avy lavitra zany de ma vita mihitsy mbola mitondra zany izy a asarybakonna zay mitondra io mitabe loatra le izy a sazamana barabarany fain malagasy ftoa mitabe loatra le film tonga ny fiteny misy izy io mampame tena mitabe loatra zany sy aloha izy hoe avy lavitra any ianao mibaiko zaozaozaozaozao ijerinao fararatranonao ngamba rapiranena itara loatra zany fa efa lafy zay krizy zay ary betsaka ny fanekevitra politika samihafa vao maika miamaranitra ny fanekevitra politika fa ny malagasy mpienso mpanaty tantaram-pirenena koa arakaraka malava ny teteza misy vao maika mimailo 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 fa ohatranay zany zao de vao mailo mihitsy a fa aloma any eradonarmampianina sotra betsaka tompoko. Isaorana ihany koa ianao ny amin'ny fandraisanao anjara teto amin'ity fandaharantsika ity sy antso roa ngamba ny sisany no raisintsika de ho faranantsika ny fandaharana. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Ia, ny andro ataoko voalohany aloha de Leonardo Tezapitisy moa ty anarany rangah io maiteny jiaby za koa moa tsy de capable amin'ny teny frantsay fa zao mai ny daly satria zao mijoro rabyvelona tsy de indray pourcent ka ny sistemafy izy any morobentsor satria zao mitazona andray pourcent zavareo ny mamaty azy io domine ndray tsika atao madagasikara anaraka anyeviny babandy leny dare zavatra retareta io zay loha tyzanatany tony hoe zay hoe rahazina eto mihitsy ko miaby de miaby mihitsy zay hoe zany mihitsy fitiavatanytazana de zany io zao fisistemery zasatria zao ampitonga de dina izy paraher sandiery fotsiny zao a tsisy matayatandreo zany zay voaloha tokony fitabatabaka fandreo firenana avavelandreo fa tena midika amitsy tokony idira mihitsy sy hevitra rehetra fialana voaketo de oatiny zalafana ny tonga aloha de hoe mampitaoatra azy eo
tapi kami orang yang pukar dalam ambil juga ni kita ambil orang yang kita bertasuk cara ganjo arto dia mana kan kan tapi jangan dulu pensiun kat ni cembak roh dalam bat kalau kita tak nak cari bagaimana ramla samar nanti mana rak miskatul nanti tu kau buk sama pasam kasih arah masa dia pada ruang darah sini ada di fal monopol tu kena futen pada ruang darah sini tu pas makan dah mesti apa tu pada ruang pencuma tu semalu semua lah kasih tadi tu jadi sebenarnya tu Isorana ihany koa ianao ny ampifandraisanao anjara teto amin'ny fandarana, ianao ihany koa mono ho mpiantso farany teto amin'ny fandarana tamin'ny tendroany ity satria tapitra ny fotoana izay ahafahantsika mitondra hevitra maneho hevitra eto izany. Isaorantsika rehetra izay nandray anjara tao anatin'ny herinandro teto anatin'ity fandarana ity fa dia manome fotoana anao indray izany amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fandarana oka zava izany. Veloma tompoko. Fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ny iray ora atoandro ary ny famerenana dia amin'ny 7:00.